Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratianarivo Léa. Amin'ny anaran'ny Tompo. Jehovah ô, toroy ny lalan'ny didinao aho, dia hotandremako hatramin'ny farany izany. Amen. Hivavaka isika. Endrey ny fahalehibiazanao, ry Jehovah Tompon'ny maro, Ilay nahary ny tany sy ny lanitra. Tsy takatry ny sainay loatra ny fahalehibiazanao, satria tokoa Ianao ilay Tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Ianao ilay fiandohana ary koa fiafarana. Ary dia mbola namindra fo taminay tsirairay avy ka nazahoanay ity tombon'andro ity ahafahanay mamitra-pihavanana aminao sy ahafahanay mihaona aminao, indrindra mandray ny teninao mba hahafantaranay izany didinao izany. Tonga ny fotoana izay handrenesanay ny hafatrao amin'ity maraina ity, ahafahanay mamakivaky ny tontolo andro eo ambany ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Koa dia mitenena araka ny fombanao Jesosy ô, amin'ny alalan'ny mpanomponao, fa vonon-kiainanao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, Ilay nandrotsaka ny Fanahinao Masina ho an'izay rehetra mangetaheta sy mangataka izany, no anaovanay sy anandratanay izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Fifaliana mandrakariva no ahazoana miantrano amin'ny tokantranontsika tsirairay avy amin'ity maraina ity, ary dia miarahaba antsika tsirairay avy izay mihaino izao vatsim-panahy izao sy mihaino izao fandaharana izao. Ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray Tsitoha anie ho amintsika tsirairay avy. Tenin'Andriamanitra izay angalantsika ny vatsim-panahy amin'ity maraina ity dia ao amin'ny Filazantsaran'i Marka toko fahafolo andininy faha-47. L'Évangile selon Marc chapitre 10 verset 47. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nony ireny fa injay Jesosy avy any Nazareta, dia niantso izy ka nanao hoe, Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo amiko. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany no mitarika antsika hijery ny lohahevitra hoe tezitra amin'Andriamanitra ve ianao? Tezitra amin'Andriamanitra ve ianao sa tezitra amin'i Jesosy? Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia maro ny kristiana na ny mpanara-dia an'i Jesosy Kristy Tompo no tafalatsaka ao anatin'ny fandrika izay lazaina hoe tezitra amin'Andriamanitra aho, tezitra amin'i Jesosy aho. Ary hita indraindray izany teny izany amin'ny vavan'ireo izay olona fa milaza fa kristiana marina. Fa maninona izany no tonga ao anatin'ny vavany? Noho ireo fizahan-toetra maro izay lalovany eo amin'ny fiainany ary koa ny tsy fananan'izy ireo faharetana, hany ka tezitra amin'i Jesosy na tezitra amin'Andriamanitra izy. Miandry hoe rahoviana re no ho avy ny valim-bavaka? avy amin'ny Tompo? Toa ela loatra fa tena mijaly, mila hampamoy fo, ary mitady ho solafaka ny dia mahita ireo ratsy fanahy ambinina, araka ny voalazan'i Davida voasoratra ao amin'ny bokin'ny Salamo. Moa tsy toy izany tokoa no mahazo an'i Bartimeo jamba eto amin'ity tantara ity? Izy ity tsy olon-tsotra fa olona zanak'i Timeo izay midika hoe olona nanana ny maha izy azy araka ny voalazan'ny evanjelista Marka eto. Izany hoe taranak'olona manana ny maha izy azy nefa noho ny hajambany dia narihin'ny fianakaviany fa ohatran'ny toy hoe manome drame azy ireo hozy izy ny fitenenana. Mba azontsika sary an-tsaina moa izany? Rehefa fantany fa handalo eo amin'ny tanàna izay misy azy Jesosy, dia tsy maintsy mba nanao safidy marina eo amin'ny fiainany koa i Bartimeo. Na mbola hanao lolompo an'i Jesosy hoe fa maninona aho no nataonao toy izao, na koa hanadio ny fony ka hanala sy hametraka ny hatezerany amin'Andriamanitra. Soa fa teo ny Fanahy Masina izay nitari-dalana azy ka nafahan'i Bartimeo nanao ny safidy tsara. Ny vokany? Nahazo famindram-po, ary rehefa nahazo famindram-po izy, dia sitrana ho azy nahiratra ny masony. Ry hava-malala ao amin'i Kristy Jesosy, angamba mety feno fahatezerana sy alahelo manoloana an'Andriamanitra na Jesosy Kristy Tompo ny fonao amin'izao fotoana sy ora izao. Noho ireo zava-tsarotra sy zava-manahirana ka mitondra alahelo mafy eo amin'ny fiainanao. Tsy nahitanao vahaolana, tsy nahitanao fitsaharana na koa fiadanana. Anio ry havako ô, apetraho, esory, atsaharo izany hatezeranao izany, ka andeha hanao tahaka an'i Bartimeo ka hilaza hoe, Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo amiko. Ka hahatonga an'i Jesosy hijanona, ka hampahiratra sy hampitsangana antsika tsirairay avy. Ary izay no hampitsangana izay rehetra fahafatesana eo amin'ny lafim-piainantsika. Izany no nahatonga ny Tenin'Andriamanitra hilaza hoe, Mitsahara amin'ny fahatezerana, ary mahafohiza ny fahavinirana. Aoka tsy hirehatra ny fahatezeranao, fa ratsy no hiafaran'izany. Enga anie ny torohevitra izay omen'ny ny tononkiran'ny Salamo izao dia hanampy ny tsirairay avy ka hahatonga fampaherezana ny fontsika ary hitarika sy hahatonga an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo hijanona eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Hahatonga antsika hijoro, hitraka, hahiratra, handresy ka hiafara ny fandresena miezinezina. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, isika kosa hitsahatra tsy ho tezitra amin'Andriamanitra sy Jesosy. Vavaka isika. Mahatsiaro menatra sy mangahiahy ry Jesosy Kristy Tomponay, satria impirimpiry tokoa moa izay no tsy manome tsiny Anao, tezitra aminao ny fonay, satria toa mijery ratsy ny ratsy fanahy izay ambinina, mijery ny mpanao ratsy sy manao ny fiainan'izao tontolo izao toa mety ny fiainany, fa izahay toa arakaraky ny hanompoanay Anao sy ny hanararanay dia Anao dia toa mafy ny fizahan-toetra. Jesosy malala o, mifona izahay, mibebaka, mangataka ny famindram-po avy aminao noho izany fahatezerana izany. Mamindrà fo Jesosy ka mamelà heloka. Aringano sy arodany avokoa izay hevitra mampisaraka anay aminao ka tsy ahitanay ny tavanao, tsy hahatonga ny fandresenao eo amin'ny fiainanay. Dia tafio ny herin'ny Fanahinao Masina Jesosy ny tsirairay avy izay nare izao hafatra izao mba tena hatoky Anao marina ary koa hanana fo madio sy finoana feno sy tanteraka hahatonga ny famonjena eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy ka hampahiratra izay rehetra fahajambana eo amin'ny lafim-piainany. Dia ho tanteraka aminay tsirairay avy Jesosy ny teninao manao hoe ekeo ihany ankehitriny fa izao no mety amintsika hahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Atolotray Anao Jesosy ny dera sy ny haja ary ny voninahitra mandrakizay, ny ranao kosa teo ambony hazo fijaliana arakofy ny mpanomponao tsirairay avy. Aleloia. Amen.